Salama daholo. Hanao story time kely aho zany. Nankany amin'ny filoham-pokontany aho zany omaly satria za hanao kara-panondro. Remarque kely aloha, efa nisy nanontany za hoe firy taona, de 20 21 za. 21 ans amin'ny 23 octobre. De copie gisement ny anahy nampiasaiko a. De zay mahatonga an'le izy hoe 2008. De zao vao hanatsofoka kara-panondro. De rehefa tonga tany aho zany, de nanontaniany aho zany hoe mbola mianatra ve ndry, de ahao a. De avy eo de napetapetany tao zany le izy, tsy nanontany izy, tsy nanino, tsy nanino izy, fa tonga de fenofenoiny teo fotsiny le taratasy. Avy eo an'izay de jereko an'izay natao amin'ny tamboly. Efa vita ny le lavitondro kely, efa vita ny sonia. Avy eo an'izay io ne afaka mbola ovana rehefa tena hoe afaka ovaniko taratasy kely iny koa, fa zay ameno an'iny koa ve de andreraka. De avy eo an'izay zany de niteneniko zany izy hoe: "Président, azafady hoa fa tô nataonao mpamboly hoa le tato, nefa za hoa tsy mpamboly ny asako." "De fa inona ny asanao?" ozy izy. "De za hoa mpivarotra." Tsy afaka tonga de atao mpivarotra," ozy izy. "Nga ianao," ozy izy, "manana patanty? Ny olona manana patanty ihany hono ny afaka atao hoe mpivarotra ny kara-panondrony." De ozy aho hoe: "Aiza koa misy olona vao hanatsofoka kara-panondro de hanana patanty zany?" Fa le izy zany a, tsy de hoe problème amiko zany le hoe za atao mpamboly na za atao ohatr'izao, fa tokony mba manontany izy aloha hoe inona ny asanao zany, satria efa fantany hoe tsy mianatra, fa tsy tonga de petapetahana fotsiny le izy. Miteny aho zany hoe na za femme de ménage na za anako zay zany ny asa haikoko, fa za tsy mahay mamboly a, tsy manana tany ambolena, tsy mampaka-bary isan-taona, tsy hitako. Ary tena normal raha ohatra ka hoe bangon'ny olona hoe 80% a no mpamboly ny Malagasy, nefa maninona mbola mahantra? Maninona mbola? Satria ny ankamaroanay nitondra an'io anarana mpamboly ao anaty kara-panondro io a, de tsy mamboly za fa midingidringy eraky ny tanàna fotsiny ay ye, tsy mampaka-bary ay, tsy manana tany ambolena, de mitsidingidringy fotsiny. Nefa rehefa zavana ny kara-panondro de cultivateur, cultivatrice, ohatr'izay zany. De normal raha ohatra hoe mpamboly ihany ny mpamboly, ary mino fa le mpamboly tsary mpamboly kory ny ao anatin'ny kara-panondrony eh. Fa zay mpamboly tsary manana ambolena, tsy manana ojinjana, mamafy rivotra angamba zay, de mijinja tadio zay ngamba sisa ny ambolenay an. Le izy zany raha tokony hoe azavainy fotsiny le izy, de tsy maninona hoe nanontany zany izy hoe inona ny asanao, de namaly amizay aho hoe a mpivarotra. De manazava izy hoe tsy afaka atao mpivarotra io fa tsy maintsy manana patente ianao a vao afaka manao an'io anina, fa rehefa mahazo patente ianao de isoloana ny kara-panondronao, de atao vendeuse ianao, vita, tsisy problème le izy. Le izy zany hoe tokony hoe fampiresaka, mba misy fanajana zany ao anatin'le izy, fa tsy tonga de atao didy jadona be ohatry zany le izy. Daholo, misy fanontaniana napetraky ny namako zany ty: ny ankamaroan'ny zaza niara-nilalao anahy teto a, teto aminay a, sy niara-nianatra tamiko fahiny a, de efa presque nanambady a sy niteraka, tsy nanambady. Efa ny ankamaroany efa miterateraka kely daholo. De mahita anahy zany izy rehefa tonga taty aho zany. De voalohany aloha, vao tonga voalohany tamin'ny volana février aho, de tsy le namako aloha nanontany fa ny mpiara-monina nanontany hoe: "Fa angaha kendry bevoka?" De hoy zay namaly anazy hoe: "Fa hanatitra kibo nga hoa ny alehako aty amin'ny mamanay? Tsy draidradradray moa hoa, tsy fisehoana ny tonga taty an-tokonam-baravaranay ko bevoka bevoka aninona hoa? Tsy de averinareo fa hanao hadalana ary hoa ny nalehako tany, fa nitady vola anie hoa ny nalehako tany e. Efa hitako le vola, de maninona hoa raha aty aho mampivelatra an'le vola hitako tany?" Faharoa, niteny an'izay le namako zany hoe: "Maninona kendry raha miteraka amizay a?" De hozy an'izay aho zany: "Fa hiteraka ahoana sahady hoa?" De hozy izy hoe: "Ndrika," hozy izy, "rehefa miteraka afaka manala azy foana rehefa kelikely eo, hoe afaka ndry e, zay tiandry atao mety daholo." Zay a raha hiteraka de ho vesatry mamanay indray ve? Jereo iny ny arerahany, de ho sanatria ve de mbola omeko charge indray mamanay hoe: 'Mama, ty indray ny zanako pio ato'? Voalohany zay. Faharoa, za tena tsy tia zavatra oma zavatra atao tampotampoka zany, hoe tiako be ty lehilahy ty de andeha hanao bevoka hamandriako anazy. Tadidio fa hamandrika anazy a, de za ihany ny sorona voalohany ao anatin'iny famandrihana iny. Voalohany indrindra aloha. Za no bevoka. Faharoa, mety hoe tsy tena tia anah le bandy. Simba aho zany. Za zao tonga de anah ny fahotana sy ny fahadisoana. Fahefatra, za no mizaka an'iny zaza iny an, mandra-pahalehibeany an, fa mety hoe hiala tsy ho tompon'andraikitra le lehilahy. Za tsy miteny hoe, za tsy miteny hoe nanenenako ny nanao anazy an, fa rehefa hoe sitrapo le izy an, de mizaka zany fa tsy tokony mitaraina amin'ny olona hafa hoe marary ahy e, ohatr'izao aho e, adalanao, sitraponao no te hamandrika an'iny. Za zany mahatonga anah hoe za tsy de tia manome tsiny olona zany fa Miatrika izy tsara, tsy miatrika izy vitako io. Zay zany, za manana toe-tsaina tena hoe mahaleo tena tanteraka mihitsiny aho, zay no mahatonga anakahy zao kely zao aho de efa mifofotra mba hananako avenir tsara satria zay no mahatonga anakahy hoe hiasa mafy aho mba hananako an'le tanjonako hoe mba hahavita défi amin'ny mamanay aho zany hoe tsy manana trano izy na tody ana bac izy nefa tsy nanana. Bonjour. Ty vidéo ty zany an de spécial kely. Hoy zay zany tanjona ialio hoe tsy haiko ozy izy fa tiako tsotr'izao an mijery ny vidéo an-dry. Tsy mahakalaky fiainana ozy izy an, sady mahay miaina ny fiainana tena izy, mahay mifaly tsisy filtre. Je vous aime ozy izy. Za zany rehefa ohatra hoe nareo le mpankafy ireny manome teny mamy anahy, miteny nareo hoe mamy kely anao, mahafinaritra ahy ty sipa ty, tiako be ohatr'izao, de tena faly be aho, tena hoe mahafinaritra. De za moa mamaly hoe za koa tia anao satria fitiavana zany an, valy fitiavana foana, de za koa tia anao, ao. Za zany tsy mba tia mi-compliquer fiainana zany hoe za ohatr'izao de menatra aho raha ohatra hoe mamako ohatr'izao, menatra aho raha amin'ny ohatr'izao. Nisy fotoana maina iny tena narary tena narary tena narary e. Mahaiky ihany fa za tsy menatra zany, iny ny ahy mamako. Za zany tsy mba menamenatra zany hoe za ve ohatr'izao de ohatr'izao ve ny fiainako. Za zany tsy mampitaha hoe tsy manisy ny tenako ho iza zany aho hoe ambony. Tsy manambonimbony ny tenako zany aho hoe za ve ohatr'izao de ihany na ohatr-. Za zany tsy tia mitafa ampanana e, zay zany za. Za tsy tia mitafa ampanana zany aho. Za manaraka an'le antanatohatra sy manaraka an'le rariny aho hoe eto ny toerana misy anahy de manaiky an'iny aho. Sady izany koa ny lalana mahomby e. Ianao anie raha hisonôbinôby be hoe tsy maintsy andeha hindrana tômôbila an'i Rakoto etsy aloha etsy aloha ny hanao vidéo fa tezeran'ny olona ny fôniko fa ratsy be dia aleo aloha izaho etsy any tômôbila an'i Rakoto ery any. Raha tsy olona tsisy atao aho. Izao e, misaotra betsaka ka amiko e. Mankasitraka indrindra. Mieritreritra kely aho hoe inona izany no ataoko fisaorana eto. Inona re izany? Raha ny tanjona. Raha ny tanjona tsy haiko ilay titre. Tsy haiko fa dia lasa tiako ianao. Toa nisy hery hafa kely manintona ahy mahasarika ianao. Natoky aho ka dia nanankim-po. Dia hitako hoe mifamaly ny fitiavantsika roa. Neveriko hoe ilay teny.